fiarahamonina, amin'ny toeram-piasana, garde moi fidèle à toi. Misaotra Tompo ô. Tehirizo ireo mahatoky eo anatrehanao. Arovy Tompo zahay mba tsy hivadika aminao. Arovy zay mba hanompo anao hatrany. Omeo hery zay hanatanterahana ny sitraponao. Mampianara anay. Misaotra Jesosy anao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Aleloia. Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha mba misy afaka mba mandika mba dikanareo eto vahinintsika io a, mba misy manao interprète ho anazy, mba misy afaka mba mandika teny ho anazy ve? Dia raha mba mety izy a, ampitranareo aloha kely dia misy raiky mipetraka ankilany aty. Lehilahy dia mipetraka ankilany e. Amen. Ya, amin'izay mba mitsangana zany mba misy lehilahy raiky mba mandika teny ho anazy. Mety ve? Miteny frantsay anie izy e. Ya. Dia mba misy mba mandika teny ho anazy e. Ary kôzy mba aza magnala baraka antsika mba tsisy mba mahay mandika teny mihitsy ve? Ah, aleo adikany zandry. Ok Pasitera. Oui Pasitera. Aleo adikany Pasitera. Oui. Amen. Amen. Ya. Mesdames et messieurs bonjour. Miarahaba antsika rehetra rehetra, vous êtes bienvenus chez nous et que notre Seigneur vous bénisse et que le Saint-Esprit vous remplit aujourd'hui. Yes. Je j'arrive pas à bien parler en français que l'anglais. Malgré. Amen. Mais je vais essayer comme ça on comprend. On comprend quoi. Androany dia fetin'ny reny. Dia mba misy hafatra manokana ho an'ny reny rehetra. Raha vao miresaka moa antsika hoe reny dia resahana betsaka amin'izany ny vehivavy. Araka ny nazavain'i Neny teo, ny reny ozy dia egal vehivavy. Fa indraindray misy sarim-bavy te ho reny. Dia zavatra tsy mi-existe zany ary tsy normal. Tahin'ny Tompo anie ianao. Ary ny engana reny zany dia miainga avy amina resaka tokantrano foana. Donc tsy tokony ho atao ambanin-javatra koa ny lehilahy. Tsy lasa reny ny vehivavy raha tsy nisy lehilahy nanambady azy. Amen. Ary ny vady ry havana dia safidy izy io. Tsy hoe rehefa mivavaka ho anao ny pasitera dia lasa tsara ho azy ny safidinao. Non, fa safidy ny vady. Amen. Mila mahay misafidy. Ary ao anatin'io an, matetika anomezan'olo tsiny anay pasitera reto rehefa ohatra hoe misy problème ny tokantrano izay vao nomena benediction dia misy miteny hoe ratsy tagnan'ny pasitera. Or nefa possible ratsy safidy izy, zay le hoe mauvais choix. Tahin'ny Tompo ianao. Ka reto nefa misy karazana caractère-na vehivavy, toetrana vehivavy, Izay tsy tiana lehilahy. Dia mba samia mba mihaino tsara ny maman retraretra, ny vehivavy retraretra. Anisany mauvaise caractère izay mahatonga ny lehilahy tsy tia vehivavy dia ny vehivavy tia mifamaly na hoe les femmes querelleuses. Misy zany an femme querelleuse mifamaly foana. Tiany zany mifamaly foana ohatra hoe zavatra kely ataon'ny ramoseny dia efa waouh! Or nefa ry havana ny zavatra mba andrasana lehilahy aminareo viavy reo an dia nareo tsotra. Anareo mahay mikarakara. Anareo maneho fa manaiky zany no tian'ny lehilahy ho hita amina vehivavy. Fa matetika ny ankamaroana vehivavy dia mahay vava. Satria efa natokana ho tiavina zany ny vehivavy. Satria hoy izy ny baiboly hoe nareo lehilahy tiava ny vadinareo. Aimez vos femmes. Nefa. Au contraire, ny ankamaroana vehivavy ndraiky mahay vava satria ajegny. Mahay vava satria mitagna poketra. Mahay vava satria izy mahandro vary, izy mahandro laoka. Dia henjagna be raha anao vava. Dia presque miteraka aretigna amina lehilahy maro. Be da be ny lehilahy azona aretim-po. Satria hiala amin'ny madamo ohatran'ny miasa loha amin-jaza madinika. Tsy hiala miaritra vava maina isan'andro. Ka raha anao reny mihaino anah eto androany, ny toetra anakiray tsy tiana lehilahy aminareo vehivavy dia ny toetra tia mifamaly. Misy zany tegna managna hosotry ny ankany lava mihitsy agnaty tokantrano. Zany hoe raha vao mijanona elaela an-tragno ao ramose no tsy maintsy hifamaly aminazy foagna farafaharatsiny 2 heures de temps nazahoany an-tombony. Tsy maintsy asiany olo Or nefany an, le lehilahy mety mba tsy miasa, de mba te hijanona ao an-trano, vao une fois izy mijanona ao an-trano, fifamaliana no henony eo. De zany ry havagna mahatonga lehilahy maro mamorogna excuse, ary tegna lasa mandainga mihitsy ary ny ankamaroana lehilahy. Mamorogna excuse zahay mivory, zahay manao an'izao any am-piasana, satria tsy te hijanona eo akaikinao izy satria be vava loatra ianao. Ka mandritra an'ity fetin'ny reny ity, anisan'ny sujet de prière mba nentiko mba ho kely vava ny vehivavy fa tsy ho be vava. Tahin'ny Tompo anie ianao. Amen. Maro ny lehilahy lasa kamo mody bonera satria tia mifamaly ny vadiny. Misy anie ny havana sasany na ohatra hoe misy kapan-jaza tsy amin'ny place, fa aiza kapa taketo io? Hatramina télécommande azahoana raha tsy nanan-kanina antoandro. Télécommande tsy miteny iny. Tonga dia mifamaly dia lasa tsy natsiro le akoho rony natao milamina be miaraka amin'ny sakay tany satria nasian'i madama fifamaliana teny anelanelany teny. Raha mba remarquer-nao fa mba mijanona eo akaikinao ny vadinao ry madama, tambatambazo izy. Fa aza mironana ankany. Ny sasany vao mipetraka akaikiny eo ny ramoseny amin'ny atoandro, ohatra hoe mba amin'ny lera tsy miasa, au lieu de hanambitamby izy, mamorona zavatra ifamaliana indray. Nanao nanao ilay volantsika any amin'ny havanareo e! An? Azonao ilay izy? Nefa mba hoe mba resaka hafa zany mba tiany ho re. Izy io manko rehefa havanao dia tsy takiana an! Na ilaiko volako. Dia indray mihitatra lavabe dia lasa ia andraso fa rehefa andeha hitaky anany zaho dia izy mivoaka moramora iny hariva izy vao mody. Dia lazainao fa misy devoly ny vadinao nefa tsy hainao mikarakara anazy. Teboka anankiray izay mila jerevana. Satria raha anao ma vehivavy tia mifamaly lava possible hovanao olon-kafa io ramosenao io. Mahatonga lehilahy kizitina. Mahatonga lehilahy mody tara. Mahatonga lehilahy mandainga matetika dia avy amin'ny toetrana vehivavy tia mifamaly. Maheno ve nareo eh? Tsy mora ry havana zany place-na raim-pianakaviana zany. Na any amin'ny resaka fitadiavam-bola. Na any amin'ny toeram-piasana, na any amin'ny fiarahamonina misy anazy any, maro be ny raha atrehiny. Rehefa tonga ao an-trano izy mba tafieritreritra tambitamby aminao madamo, or ny tsenenao amina raha hafa, mety dimy any io volana raiky roa volana, fa hiova tsikelikely io. Misy rangahy anakiray nanao témoignage indray andro fa lasa nanana maitresse izy. Nanana sipa hafa. Dia mba nanontaniako inona ny antony nahatonga anao nanana sipa hafa. Za hozy izy any amin'ilay sipa hafa hozy tena traiter-ny comme un roi. Fa rehefa tonga ato amin'i madamo zaho tsy izany ny zavatra misy hozy. Mba manontany ianao masy moa zany mitsangana tsisy ongotro ao. Zany raha mahazo an'le lehilahy. Tsisy tambitamby tsony, tsisy geste geste karaha le tam voalohany iny tsony. Tam voalohany nefa hainao tsara hoe mitsaona anao e. Efa tsy voatonona aby anaran-dramose f'mitsaona anao agnarany. De manontany hatramin'ny zaza madiniky miova agnaran'i papa. Dito tam voalohany zay zany ny agnaran'i papa hoe mitsaona anao e. Fa taty afara. Managna tagnana anao, managna tongotra. Tsy efako. Zany raha azon-dramose ny taty afara. Or nefany izy io, izy mbola aminao eo fogna izy tsy tianao io fa raha vao iny nanomboka lasa an'olo, mangorohoro lavakatinao. Ya! Ary me mahia anao. Dia sahiraninao amin'izay Pasitera dia sao mivadika ilay telefona, izy ka mety manomboka mamaly sms fa izy sao mbola tsy maody. Ya! Mamaly sms fa mbola tsy mody. Ankanio fogna hitanao ananjy. Aza mba tandrinesanao raha volaniko ny any ty. Fete des mères ny any cadeau nareo viavy aza tia miankana. Amen. Mba mianatra tegna mba miteny mora am vaditegna. Avec mot douche. Ya, ohatra chérie tsy tomoana tsara zay fa chérie. Ya. Mon amour tsy tomoana tsara be fa l'amour. Mba atao raha mba zesizesitiavana aminanjy, mba atao raha mba anambotambazana ananjy. Fa za milaza aminao fa misy olo tena mitambozio ambadika any fa anao no nantoziny. Anao nantoziny. Azafady amle teny vazaha ampiasaiko, antoziny. Vous etes sensible. Tahin'i Jesosy ianao. Ya. Zany hoe ny lehilahy zany possible na izy calme be igny an, lasa homme nerveux. Lasa nerveux lava izy. Zay ange mahatonga lehilahy sasany lasa mikasi-tanana e. Hitanao misy lehilahy sasany lasa mikasi-tanana satria misy vehivavy tegna mahay vava ary grave be raha hanabakibaky lehilahy. Enjana be raha hanala baraka lehilahy, indrindra raha hitany départ-n'le lehilahy, fantany tsara ny fahaizan'le lehilahy. Anao ange tsy mahay nanao ceinture raha tsy tato an-tranoko e, ao izy. Elah tsy mahay mamatotra cravate e! Zany raha henon'le vehivavy. Ahoana moa ny atamagna ananjy, raha ren'le lehilahy amle vehivavy, ahoana ny atamagna ananjy ao an-trano? Tahin'ny Tompo ianao. Aleloia. Amen. Aza mba magnengy antsika ho voafitaka. Indrindra fa voafitaky ny devoly fa mba miezaha mitsabo ny tokantranonao. Indraindray mampalahelo lasa maniry tokantranon'olona ny vehivavy maro. Maniry tokantranon'olona ny lehilahy maro nefa nenao io tokony ho zavatra mamirapiratra. Indrindra anao mba efa mivavaka io, aza mba magneky resina jentilisa. Aza mba magneky resina jentilisa. Reny kristianina zany an tokony reny mahazoan-draha. Mahafantatra ny tokony ataony. Alefa mba mipôzipôzy ianao. Magnino moa ny olo tsy mivavaka mipôzy fa anao mivavaka ndraiky tsy mipôzy. Tsy devoly zany mipôzy zany fa olo mahazon-draha mipôzy. Misy sasany na mba agnatao lokomena tsy atao osy ndraiky very amin'ny elo zany. Fa zao amonon-draha tompoko magnatao lokomena, karakaraina ny vatagna namen'i Jesosy antegna. Ary tsy voatery lokomena koa fosoragna raha koa tarehy koa tsy adino raha fisaorana ry lanja. Mba amboamboarina volomaso, mba amboarina ny randrana, manao madio. Amen. Teboka anakiray faharoa, tsy tiana lehilahy ny vehivavy tsy manaiky vady. Ny lehilahy rehetra dia mitady vehivavy obéissante. Vehivavy tia mi se soumettre, zany no takiana lehilahy, fa tsy enao no mi diriger anazy indesinao mitadinina izy hoe à gauche, à droite, c'est pas comme ça les filles hein, je m'excuse parce qu'il y a un français devant nous, je parle un peu de varenanana de temps en temps, c'est comme ça hein. Ela anie no zatra an'igny lela to. Ny vehivavy nefa na zay tsy managna soumission am vadiny de tsy tiana lehilahy. Tous les hommes n'aiment pas les filles qui n'ont pas de soumission à lui. Na iza na iza, tsisy lehilahy tia viavy tsy mi se soumettre aminazy zany. Tsy hoe à chaque fois anao mahita vadinao dia andongady, tsy izany an! Fa asehonao an'i ramosenao an fa vehivavy manaiky lehilahy ianao. Raha mbola miresaka izy tsy tapahiny fa mitandreny antegna. Ary raha tonga. tonga ny fotoana amalianao resaka, mahaiza mamaly mora fa tsy ny anao ataonao ambony. Azafady fa feoko moa ka fikaran'izay eh. Tsy ohatran'izany fa mila mi se soumettre ianao. Io ry havana na feno vavaka be tokantranonao ka tsy feno fanetren-tena, tsy possible hilamina ianareo sy vadinao. Tsy hoe ah tsika mivavaka, tsika fa nifadianina, tsika vita tendrombohitra. Non, c'est pas comme ça. Misy zavatra mila ianaranareo roa ao, nareo roa. Fa androany moa zany torina vehivavy dia nareo vehivavy no mahazo tombony. Amen. Alléluia. Henoy tsara za ry vehivavy rehetra manatrika eto. Ny fanambadiana tsy câlin fotsiny. Hoe manambady anareo câlin, câlin, câlin. An? Ny fanambadiana tsy câlin fotsiny. Satria be da be no mieritreritra an'izany hoe za rehefa manambady dia mety voasafosafo foana isan'andro. Ny fanambadiana tsy chérir koa. Hoe chérie, chérie, et on chérir toujours. Non, c'est pas comme ça. Ny fanambadiana tsy hoe aregnesanao chérie fa misy trerona ao indraindray. Fa magnino moa sakafo tsy mety andrahoinareo? Mety misy trerona ao. Ka raha anao vehivavy hanambady tsy mazaka trerona fa midokoa andrano mamanao azy ty. Fa tsy maintsy ho hisy izany na ho ela na ho haingana. Amin'ny voalohany izao anao mety mbola tsy voateny hum izy ramose hum na vavany eto tsy sokafy hum fa avy ny 3 mois 4 mois tieo manomboka avy tieo azonao avy ny fotoana lavalava tsy maintsy voateny ianao anao moa tsy mahafantatra anao an'izao. Misy trerona ao, misy fanitsiana ao, misy baiko ao, misy baiko. Misy fotoana anao possible ho baikoa ny vadinao hoe mba io za mba hanamboary dite. Hum? Ao za mba hikarakarao ro karan'izao tiako. Dia ireny zany mila jerevanao en tant que vehivavy ianao. Zakanao ve zany? Satria ry havana ny vehivavy manaiky vady anefa mila mahazaka toetran'ny vadiny. Ka raha anao tsy mazaka toetrana lehilahy aza mbola maika hiditra anaty tokantrano. Matetika nanarako izany rehefa mba mialoha ny mariazy ireny an, azavaiko amin'ny mpivady retraretra, izy koa olo tsy vonona handefitra hoa, si tu n'arrives pas à pardonner ne te marie pas. Aza manambady izy koa tsy vonona hamela heloka. Satria vakio tsara ny definition-na fitiavana ao amin'ny 1 Corinthiens 13, 4. Ao no ahitanao ny definition ny antsoina hoe amour, le vrai amour. Fa io tsy hoe misy vehivavy matete anao dia alou ra ra hiteraka amin'ity vehivavy ity aho, na alou ra za hagnano an'ity, fa mila misy amour. Amour. Ny amour anefa dia fonosina fandeferana, fonosina finoana, fonosina faharetam-po sy ny sisa sy ny sisa. Teboka magnaraka, tsy tiana lehilahy ny vehivavy trop autoritaire. Trop autoritaire. Izany hoe izy zany tia mibaikobaiko, tia mandidy. Ary zavatra matetika tenina vehivavy trop autoritaire hoe ato amin'ity trano ity za no mandidy, za no manapaka. Ato amin'ity trano ity, tranoko ity. Io boka ninjare io. Raha jiaby akao lasety akao, lasety anah io. Vilaninah ahozy. Asa ino koa. Be da be raha volanin-jare ireny. Isan-karazany. Ia. Tragno zany manko anarovanao lehilahy ohatra ndraikindraiky tegna lehilahy io tsy de mivaky loha firy. Vao miditra anao miaraka amin'ny kiraro benao iny misy fotaka. Zao anaovagna tragno anahy ao. Hatramin'ny fandriagna iny neninanjy koa io. E fandriagna vao nalamina io fandriagna anahy ao izy. Lepoka fandroalina tegna roma ndraiky. Mba mianara zany ry havana satria misy zany ry havana karazana vehivavy a possédé par le succès, possédé par le succès. Ahoana moa ny olona possédé par le succès? Misy olona possédé amina lalana fahadiovana. Azonareo? Lasa fagnahy ndraiky le izy. Ohatra izy io avy mi-voyage izy amin'ny 2 mandraigny, tsy matory izy fa mbola mampirigny an'iregny lamba regny. Possédé izy. Mbola mi-arranger valise à 2 heures du matin. Nefa miramina regny zay vao atoritory, jerevanao anao ramose zany mba nandindigna ananjy hoe tsy takeo izy 3 volana tonga nandraindraina zahanao izy mbola mamoaka valise, ary tsy vitan'izany, ela loatra no naosany tragno anazy de mampiry tragno izy maloha. De eo zany ramose, ah bon, tô fandeha raha ty, za nandigny 3 volana hatreto. Tonga anao mbola zao koa raha tonga. Mila ianarana zany ry havana mikolokolo an'io fifankatiavana io. Fenoina ny banga. Nisy fotoana za nampianatra anao teto. Misy hoa karazana lehilahy introverti. Ary misy ny lehilahy extraverti. Izany hoe misy zany karazana caractère agnatina olo io. Mila jerevanao aiza le caractère ny vadinao. Extraverti sa introverti? Ny olona introverti tsy dia hitanao migeste aty ivelany ary tsy taitra n'inon'inona paozinao ivelany fa toetra plutôt caractère no masaka ao am-pony. Fa ny lehilahy extraverti, raha anao nanambady lehilahy extraverti dia tiany ianao mba mipaozipaozy, mba hitahita ny tratranao sy ny sisa. Hoe io anao fa vehivavy milamina, io anao fa vehivavy mahay mihaingo, mahay mipaozy satria ny vadinao extraverti. Ary na tsy extra ary izy ataovy extra any. Ya! Ataovy mihitsy zegny raha mba hataitaitra ananjy. Satria efa nianarantsika fa ny lehilahy rehetra dia tia jerijery. Tia jerijery ny lehilahy rehetra rehetra. Na iza io, na mpivavaka be am-piangonana io ka nisy raha nandalo eo, tsopatraka ela tany foana masina vao izy. Fa tsy hoe masina be izy satria efa nivavaka 5 taona. Non, masony iny mbola pelipelika foana io. Mandeha amin'iny ndraikindraiky. Ka anjaranao tompom-bady an-trano ao, ataovy izay nahatonga ny mason'ny vadinao hi-se concentrer aminao foana. Na izy fa miboaka ny mbola tsaroany foana he Kiliny eo izy Kiliny satria anaranao i Jacqueline tsy voatonona intsony i Jacques iny fa Kiliny. Amen. Tahin'Andriamanitra anie ianao. Matetika zany a ireo vehivavy matoa, vavy matoa, manana an'io toetra io daholo. Ohatr'izany tagnatin'ny ankohonana izy zany nitalamolo vavy. Presque nitalamolo vavy an, trop autoritaire daholo. Nitalamolo vavy. Heveriny fa le zandriny tao an-trano ny ramoseny. Azonao? Dia baikobaikoiny. Anareo an, azo mantsiniky karaha an'io anareo. Heveriny raha mbola zandriny fô. Anao io a, anariny zokibe i zandribeny ahitsiny dia tsisy maharatsy azy, trerominy, ary ny vehivavy trop autoritaire matetika tsy mahalala fomba, ohatra hoe misy vahiny tonga ao an-trano, normalement tokony lehilahy no miresaka. Fa izy vehivavy no mitsatsaingoka. Eh tonga soa nareo fa i dadan'i Batoto moa no mbola manasa anay ambadika akao. Dia voatery ny maman'i Batoto zay no mandray anareo aketo mbola tsara nareo. Ahoana? Au lieu de mba hiteny izy hoe vetivety fotsiny fa mbola manao zavatra kely ny vadiko fa ho avy eo izy tompoko. Azonao? Fa ny vehivavy trop autoritaire mahavita magnaratsy ny ramoseny amin'olona. Nenay koa anie vadin'akondro e! Ahoy. Nenay koa anie zanohony e! Tsisy raha tsy koragniny. Aratsiny amin'olona ny vadiny, aratsiny amin'olona. Teniteneniny amin'olona raha ohatra ka nisy faiblesse ny vadiny, teneniny amany gazety mihitsy. Mila mianatra ianao an, hiala amin'izany toetra izany. Teboka manaraka, misy koa vehivavy tsy mahay miresaka. Ne savent pas parler, ne savent pas discuter, tsy mahay miresaka. Fa inona ny ataony? Vao angatahagna zavatra tsy maintsy magnome paquet. Za aloha nandrama tsy sady tongotra tagnana ao izy koa au lieu de hamaly moramora. Ici moi je suis andevo quoi ao izy. Moi ici c'est la main et le pied. Je fais tout hein. Tsy voatery magnanjany ianao. Mamalia amin'ny tokony ho izy eny tompoko, andraso mbola ataoko vetivety ty zavatra ataoko ty, mety ve raha ataoko vetivety ty zavatra ataoko ty dia avy eo mba ataoko le izy? Avec fitsikitsikiana fa tsy fahasorenana. Zao ny ahy le zavatra tsy tiako an! Efa niteny taminao za tagnaty le hoe raha misy raha amboarina hoa za mba zengilenina hoa, tsy ohatran'izany. Na dia efa niteny tagnaty lera ianao, misy fomba filitenenana an'izany. Mitandregny tsara ve ny vehivavy rehetra rehetra? Manefa courage aminaha regny any. Satria raha andeha handaminy tragnonareo koa izy volagniky toy. Tahin'ny Tompo anie nareo. Raha vao anontaniana zavatra tsy maintsy mifamaly. Tsy mazaka ahitsy. Ary indrindra raha vao ny vadiny no mba miteny anazy dia tsy maintsy mivadika fifamaliana foana. Izy io matetika ozona mila tapahina. Satria possible mety nagnano karaha an'io koa mamanao taloha tany. Mety nagnano an'io koa papanao. Papanao zany mety tegna le tsy azo andaharana mihitsy. Mamanao mety le tsy azo resahana regny. Dia mba magnatogna moramora mpanompon'Andriamanitra. Ny mba mivavaha ho anah Pasteur fa za hitanao io ny toetran'ny papako jiaby nalaiky toetran'ny mamako retraretra izy aminah io Pasteur mba ho eto ambavaka za satria na hifindrafindra vady 1100 ary enao ka ny toetranao tsy voaovanao de ohatran'io foana enao aza mieritreritra mihitsy hoe malchance enao amina fanambadiana fa mba mitodia kely fa agnatinao ao mety misy toetra ao. Izay tsy zakana lehilahy. Ka na andeha atao vadina pasitera anao, na atao vadina evangeliste anao, na atao vadina bishop ianao, raha tsy voaovanao ny toetranao, hijaly foagna anao e. Indraindray tsika hoa lasa maniry fiainan'olo, ah nareo manko sambatra nareo fa vadina mpiasa an-tsambo. Sambatra manko nareo fa vadina zao, non tsy voatery zany an, fa misy caractère takiana ao anatin'ny tokantrano. Amen! Tahin'i Jesosy ianao e! Mila mahay mamaly ny vadinao am-pitiavana ianao ranabavy. Valio am-pahendrena izy, valio am-panajana izy. Hajaino. Tsy mora zany fa ianarana. Ary misy fotoagna tegna na tezitra ara anao mangina tegna. Mangina antegna dia mandeha midosy any antegna mitomany. Any mbola au lieu de hiteraka fifamaliana be satria ny effet-na fifamaliana anie tsy hainao ny hafaran'io e. Mety hamaky lasety io. Mety hiafara amin'ny fisarahana mihitsy satria devoly zany miambiny foagna hoe aiza nareo no raraka. Eo no andrasany eo. Dia rehefa anao misy tokantrano agnatin'ny 2 semaines tsisy raha mandeha mihitsy ao. Dia mba imaginez zany perte tagnatin'ny 2 semaines anao. 2 semaines tokony hifalifaliana, 2 semaines tokony hisiana fidiram-bola, 2 semaines tokony hisiana activité niarahana, lasa nijanona milonjilonjy foana. Antanio ny zanakao. Za nge ato tsy reny intsony e. Mpanampy angamba ny heveranao anah ato an-trano. Hitanao? Misy fotoana revy na famoahana raha mavesatra anaty fo. Fa tsy voatery atao andavanandro. Antsika ve zany misy fotoana tegna hoe mi-decharge hely antsika roa ny any e, aleo aloha tsika mba hi-decharge. De mi-decharge. Fa tsy fotoana alatsinainy be, début de semaine, raikitra ankany. Vokatry ny zavatra ataonareo ihany matetika tsy mampivoatra ny fiainanareo ka raha mba nahazo lesona androany miovà. Amen. Efa niresahan'i maman teto ihany izy ity fa mbola tohizako ihany, tsy tiana lehilahy ny vehivavy tsy mahatana secret. Mila mahatana secret ianao. Satria ny fiainana rehetra ao an-tokantrano tsy voatery atoro olona. Na antsika Betsimisaraka, antsika Malagasy mahay tsara an'izany ohabolana izany hoe ny tokantrano tsy araka. Ny sasany vao nifamaly. fotsiny izy sy ny vadiny, tsy maintsy regnin'olo io. Ary mba fadio ny mandeha mitaraigna amina ray aman-dreninao niteraka anao, fa reo tsy maintsy ho pour anao foagna reo na naditra renao tiany foagna, satria nanahiragna ananjy. Zay matetika mahatonga le désaccord entre na ray aman-dreny sy zanaka, mpirafozana sy ny vinanto. Satria le zanany tonga nitaraigna taminazy ny amin'ny zavatra nataon'ny vadiny anazy. Io na karakory na karakory zanakanao tsy maintsy tianao foana. De donc tsy raha anao zany le zanaka nateraka tsy any amin'ny mamanao niteraka anao anao no tokony mitaraina fa any amle rafozana. Azonareo? Any anao no tokony mitaraina. Nefa koa tsy tokony atao isan'andro zany. Mamanan'olo. Tahin'i Jesosy ianao. Ary io zavatra io no mba mila mba ho antsika izay manana tokantrano mba ahenao ny isan-jaza raha azo atao. Tsy voatery hiteraka maro be fa fahasahiranana tadiavina tompoko ny fiterahana. Anao mitondra kibo io foagna anao dia efa misinasinaka. Sesiky maditra fakana, tsy madigny mipetraka ela, mifady an'izao mifady an'ry. Ary tadidio tsara fa malehibe zaza raiky zany fara fahatarany 20 taogno vao miala engagement nao. Ya. 18 ans zany ianao nandany vola nampianatra. 20 taogna anao ny insiste na izy nefa vao tonga am faha 20 taogna zany defa manomboka mizaza azy viavy kelikely izy miaraka aminazy ia ary manomboka izy ateny anao mama ino ino fandehany io hoe inona moa izy ty hoatany izy no izy e azonao ia izy nanomboka navita fianarana efa izy no izy nindesiny aminao keo. Alors ray aman-dreny zany mba nieritreritra hoe raha mba miasa io zanako io an, mety mba pehiny ohatran'izao anay ato an-trano, mety mba ataony an'izao zahay. Vao nikokokoko nono izy fa gonda izy raha ny tadiaviny, gombavy ny tadiaviny. Eo moka i papa sy mama. I papa sy mama nefa le niaritra hatramin'ny mbola kely, izy le nadiditra dia i papa sy mama no teo, izy narary papa sy mama no teo, izy bolangina vita fianarana. I zatovolahy teo. Izany matetika mahatonga, jereo tsara fa ny rafozana sy ny vinanto matetika mifampitekotekotra fo. Normal izy io na tsy tianareo ara. C'est normal. Za nanino nanahirana ananjy. Anao taty afara namantambokona, namantambonina. Hum dia le hoe tsy hanoritra Andriadia fa matoy vary solehatra. Vao natoy vary iny dia teo anao. Fa tamin'le mbola nagnoro tsy teo anao. Tamin'le nandriadia anao tsy hita. Dia raha anao zany maro loatra ny zanakanao dia ho lany lera hitaiza anao jusque anao antitra. Dia tsy tegna hitanao amin'izay hoe inona moa ny atao hoe miaina. Izany mahatonga ny amin'ny firenena mandroso an, reo tsy miteraka marobe izany. Eny e, mety misy miteraka maro, fa matetika maximum zareo telo, roa, raiky zanakanjareo. Fa ny antsika gasy, misy zanako raiky le fahasivy iny moka Majunga hozy ry zareo, zanany fahasivy. Zany izy e. Izany matetika mahatonga ny gasy sahirana, maro anaka. Facteur de pauvreté tompoko izy io. Ary ny tena gravy, be da be ny olo tsy an'asa nefa te hanambady. Tsy an'asa nefa manambady. Matetika teneniko antsika zany. Ary izy io matetika ahitana an'io tsy an'asa manambady io am-piangonana. Ny mpiara-mivavaka. Misy anie vehivavy tsy ho azon'ny rahalahy reo atonina mihitsy any ivelany any e, fa ato am-piangonana eto matetika hay ny Tompo sera a! Vehivavy tsy saky ny atao bonjour any ivelany any, ato saky ny pitipitana. Tandremo re vaiavy ref misy gômy magnararaotra finoana. Ary betsaka moa ny ny renim-pianakaviana sy ny raim-pianakaviana tsy mi-discerner intsony. Za aloha dia tena vao niteny mihitsy za tamin'i maman vetivety hoe za aloha manomboka izao na zovy na zovy andeha hanambady amin'ny zon'akato ka hagnano mariage anontaniako maloha miasa sa tsy miasa, vao tsy miasa zany tsy azo hamasinina akato ny mariage. Ya, koa misy olo hafa magnamasina ananjy ndao soa ka. Raha tsy hanasa anao hoe ah mariage-nay pasteur, négatif. Ya. Satria za ihany miaraka sahiragna aminareo teto. Mba imagineo ange ry havana zaza nandoro tambony fandriana, indesinao matory ambony lafika. Hum? Hoe hampiasa finoana ny mahereza anao fa ho avy foana ny anjara tsy hitanao ry dada reny, ry dada nga averinao fa nanaonao foana. Hum? Satria maheno an'le témoignage-nay izy dia hoe ah pasitera anie mba tana trano falafa amin'ny trano falafa e. Trano falafa zay efa nandio. Tahin'ny Tompo ianao. Mba imagineo zanak'olo zatra natory tanatina clim. Indesinao amina tragno mahamay ny voramay ny hoditra ananjy. Zaza zato mihinan-kanina mandraigna atoandro hariva vokisinao soagnambo. Ah, dia mba imagineo zany ny haratsiam-panahinao. Tadidio fa manahirana ihany. Za aloha tsy haiko anao fa ho antsika mba renim-pianakaviana, raim-pianakaviana, mba anontanio aloha vinantotsika. Fa tsy anao ndeha ho sahiranina avakeo hoe ah zay aloha tsy voalohany aho fa tragnonay de anao zany andoha ananjy karaha le anao reny agnasa ananjy manambadiana tsy hay ka mba ananariny dieny zao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Teboka magnaraka, tsy tiana lehilahy ny vehivavy tsy matotra. Karakory moa vehivavy tsy matotra zany Pasitera? Magnano toetran-jaza. Magnano toetran-jaza. Tsy tamagna an-tragno izy. Ary henoy tsara fa anisan'ny raha tsy tena lehilahy indrindra rehefa tonga avy tamin'ny tany nombana izy ka tsy takany ao an-tragno ianao vehivavy. Tsy tiana lalahy rasany a, tsy haiko lalahy aminareo kiriry a. Alana lehilahy zany. Ohatra hoe vao tonga izy avy any amin'ny tany nandehanany tany, mila mahita anao eo izy. Amen. Dia avy eo ny afantarinao fa vehivavy tsy matotra ny vehivavy nalainao vady. Tsy tamagna an-tragno izy fa any amin'ny mama foana. Ny zavatra rehetra dia mama fa tsy mba misy fanapahan-kevitra avy an-trano. Hatramina rô atao koa fa alahady mama inona ino rô tokony atao rehefa alahady? Teboka manaraka, tsy tiana lehilahy ny vehivavy tsy mandray andraikitra. Vehivavy tsy mandray andraikitra. Tsy irresponsable. Les filles irresponsables. Ianao rehefa anatina trano ianao, mila mandray andraikitra ianao. Mila mandray andraikitra ianao. Mba raisinao daholo ny andraikitra amin'ny fikarakarana, ny ny fandaminan-trano sy ny sisa. Mialoha ny hidirana anatina tokantrano, mila mahay mandamin-trano. Mila mahay mahandro. Raha ohatra ka tsy mahay mahandro ny tegna, miverina mianatra mahandro mihitsy. Mba mianatra mahan-tsainty. Vehivavy zany tokony mba mahay mitagna filo, mahay mitagna machine à coudre. Mila mba mahay ianao fa tsy hoe zay raha jiaby itadiavan'olo daholo. Ny sasany na mba hametraka bokotra ny vadiny tsy hainy. Hanolo bokotra. Chemise fotsy be karan'ito taritsy mena nataony take. Tsy miasa loha amizany izy fa mila bokotra mipetraka foana hono fa. Hitanao ny zavatra ohatran'izany mila jerevanao na dia ohatran'ny hoe détail na zavatra madinidinika aza. Tsy mandray andraikitra. Zany hoe be da be ny vehivavy tsy mahafantatra ny tokony ataony. Ao ndraiky koa ny vehivavy trop dépendante. Tsy tiana lehilahy ny vehivavy trop dépendante. Miandry ny karaman'ny vadiny foana. Angamba miasa. Mba manaova activité. Fa ny vehivavy tsy natao hibodika ny rano foana. Mba alao anaty sainao zany. Mba misy fotoana anao mba vakio kely ny tantaran'ny vehivavy sinoa. Fa ny vehivavy sinoa tsy miankina amin'ny vadiny izany izy, fa mitady zavatra izy ataony mba hamelomany ny tenany. Mahatonga ny vehivavy tsy hajaina lehilahy satria natao vehivavy famahira, vehivavy fiterahana. Isan-taona tsy maintsy bevoka, isan-taona tsy maintsy bevoka, isan-taona tsy maintsy bevoka. Rehefa mba teraka zanakanao raika kely io, Mba mizahana activité atao. Miresaha mihitsy am ramose hoe mba andraso tombotombo ndraiky rô raiky ty zay vao mba asovagna zandriny rô. Aleo rô antegna antegna mba hitady vôla hely atsika mba hamelon-tegna malôha. Amen. Mba miasà nareo vehivavy, raha mba misy vola omen'ny vadinareo anareo ampiasao fa tsy andeha laniana vidianana raha anaovagna shopping fa ampiasao, ampitomboy. Ho faly aminao ny vadinao avy eo mahita hoe ity ny vola namenao nomeny anao dia nampitombonao ilay izy. Zany raha ny atao hoe vehivavy kristiana, vehivavy mahazo ny raha. Fa tsy raha hoe mivavaka foagna raha mba Tompo ô, izahay e! Koa amin'igny ndraiky anao dia manga feo. Afoaka raha nonao tsisy raha manjary. Maheno anah ve nareo e? Ya, misy ka magnano amen anie sasany. Trop dépendante. Zany hoe miandry omena foagna. Tsy manao n'inon'inona. Mety tsy miasa ianao fa tokony mahay mitantana. Lazao hoe Amen. Sady mba tokony ho liana ianao hampitombo izay am-pelatanana. Misy ny heriavana vehivavy dia io fandriana io no mba maha ilana anazy ambony fandriana. Spécial au lit. Ya, any izy zany. Misy vehivavy zany efa akefo, alina andro dia eo izy. Fa tsisy hoe mba zavatra mba ataony, tsisy hoe zavatra mba ahafantarana azy manokana. Izy indray moa dia miteraka e. Ia, tsy kasihina mihitsy. Ia, hoe sao dia efa izy ah. Fa iny Tompo anie ianao. Tokony samby hampidi-bola ny mpivady. Tokony samy miezaka fa tsy hoe mandiny ny ramose foagna anao. Samby olo anie nareo avy tamin'ny baba sy mamanareo e, samby nahazo fitaizana e, ary raha miara mivavaka ato samy mahazo fampianarana e. Donc tokony samby ho fitahiana ho an'le tokantrano na ny lahy na ny vavy. Le milamina edy e. Amen. Teboka magnaraka, tsy tiana lehilahy ny vehivavy tsy ampy fahalalana. Viavy bado. Tsy tena lehilahy. Mba mianara. Mety tsy mahay n'inon'inona ianao fa mianara. Magnino moa revagna ny makorelina mahavita mianatra teny anglisy? Hum? Satria te handeha andafy. Makorelina mahavita mianatra teny frantsay satria te handeha andafy. Anao managny vadinao bado ndraiky anao. Badraodra. Ratsy anie zany e. Aza aza manatsiny ka tambanivolo le atao. Tambanivolo Jesosy fa intelligent. Na ny olona rehetra rehetra ara niteny amle tany niterahany hoe moa misy zavatsoa va ao Nazareth. Zay le hoe Jésus de Nazareth. Nazareth c'est un quartier pauvre dans la brouche. Il ya beaucoup de putains là bas. Zany hoe toerana nahilikiliko olo. Hoe tsy mba misy chose merveilleux à Nazareth. Nefa dia tao Jesosy niteraka. Ka anao na zanak'olo mahantra, na zanak'olo tsy nianatra, raha mbola velon'aina ianao mbola managna espoir hivoatra. Managna espoir hivoatra. Na vao manomboka androany amin'izao fahenoanao toriteny izao ary anao nianatra. Possible mbola hahay zavatra be da be ianao. Hitanao ny olona lazaina fa manam-pahaizana indrindra eto ambony tany dia mbola 10% ny saininy io no nampiasainy. Azonao? 10% ny saininy io no nampiasainy. Antsika olombelona nefa hono anatin'ny iray segondra mahavita manapa-kevitra dans les 13 000 décisions. Donc misy zavatra ngeza be anatin'ny saintsika ao fa tsy ampiasaintsika. Ny olona izay lazaina fa manam-pahaizana indrindra hoe mahay e, savant e, zao e, mbola ny 10% ny cerveau-ny no ampiasaina. 10%. Donc zany mbola afaka mivelatra amin'ny zavatra maro be tsika reo. Fa tsika foana no mametraka barrière tsy hampivoatra fiainanantsika. Ary ny fahombiazana tsisy sokajin'olo hoe gasy na vazaha na sinoa na karana fa ny olombelona namboarin'Andriamanitra dia namboariny miaraka amina saina. Amen. Azonao atao tsara ny mivoatra. Ny hanompoantsika ny Tompo tsy baiboly foana fa nomen'ny Tompo saina antsika, nomeny maso antsika, nomeny vava, nomeny tanana, nomeny vatana. Azo ampiasaina daholo ireo mba hampivoarana ny fiainanao. Ary nisy fotoana za niteny hoe il n'y a pas d'âge pour faire de grandes choses. Ary nazavaiko koa le succès c'est le plus grand antidote contre le sexisme et le racisme. Le succès. Mila tonga any amin'izany atao hoe succès zany ianao. Fa raha anao mahomby na olo fohy hely ary anao antsovin'olo patron fo. Raha anao mahomby na olo na vehivavy ianao hajain'olo foana ah majesté. Amen. Le succès. Mila tonga amin'izany. Ity zavatra atoroko anao ity nefa lalana tongavana amin'izany. Amen. Amen. Mila mianatra ny vehivavy. Misy fotoana mba magnaraha vaovao anareo vehivavy ireo. Ary raha te hahita zavatra goavana amin'ny fiainana, tu dois cultiver. Mila cultiver. Ny lehilahy amin'izao mila femme cultivée. Fa tsy raha paozy foana no mba maha cultivé anao. Hay ndraiky dia mahay mipaozy e. Fa natao kiraro dringo aby manko. Ny fiainana tompoko tsy kiraro talon foana. Ny fiainana tsy make up foana. Fa ny fiainana mila cultiver ianao. Zany femme cultivée zany ifampitadiavana. Ka matoa anao mbola tsy manambady io mbola mila cultiver anao. Aza manome tsiny Zanahary hoe fa magnino zany tsy mety mahazo vady Pasitera. Misy zavatra mila fenoina. Amen. Raha te hahita zavatra goavana amin'ny fiainana dia izay. Tsy ampy izany raha vady fotsiny ianao fa mila mahira-tsaina. Ny sasany indray mbola nampiasa téléphone ary tsy hainy hampiasa téléphone. Misy magnantso, iny edy, antsovy eto papinareo, iny edy. Téléphone. Eh, bako anay ny téléphone va izy reto. Anah ndraiky izy ka foza orona ndraiky izy. Iny ndraiky mbô hainy ndraiky magnavaka ilay foza orona amizay. Mampalahelo raha ohatra ka zany an. Mila miova. Amen. Tsarovy ry havana fa ny zaza rehetra, ny zaza rehetra dia mandray zavatra avy amin'ny reniny daholo. Izay ny zaza rehetra. Papa tsy eo lava, izy koa volagny maman takeo igny. Papa tsy eo lava, mandeha fô, mandeha miasa papa, toujours au travail, au boulot, fa maman elle reste toujours à la maison. Donc mamindra zavatra avy aminazy ao izy ameny an'ry zaza ry. Ka raha reny bado no sahiragna ry zanany ho bado karaha an'zany. Za efa nahita reny nasiaka zanany niteny stylo. Sitlo zif tsy stylo nao zany sitlo. Hum le zaza zany mba miteny hoe stylo maman. Ino? Répète encore une fois sitlo. Dia miteny zaza hoe stylo. Nameno trombo, nameno tefaka. A ireny indray mandeha city dia naheno hoe city dia vao marina citilo. Alors dia mihevitra izy fa i zanany iny bado. Nampianatra koa hono izy nivolagna tamin'ny zanany hoe poketry. Dia nivolagna zany i zaza io hoe porte feuille. Mama mama nahodiny mihitsy tadidio tsy raha laniko ny volako ampianarina anao ito anao vilany babetrinareo bal pocket wa za mivolagna za zay hoe portefeuille maman gomeziny omby mafy ia tadidiko neny dadabenay zay mandrem-piadanana moa izy. Nivignirany mihitsy zanany tamle mbola fa le boky hoe Solofo sy Fanjay. Izy zany tsy mahay mivolatra be fa izy hoe Silofo sy Faza hoy izy zany. De mamerina ny zaza hoe Solofo sy Fanja. Humm maty ny nanao an'io sady nahazo mafy mihitsy zaza io. Silofo sy Faza hoa. Mila hery à la lettre mihitsy hoe Silofo sy Faza. Fa raha miteny anao hoe solofo et fanja, tsy mety zany aminany. Mila atao karaha ny fivolagnana. Ka tiako tenenina, misy reny ko bado anao reny, i zanakanao reo nefa mibodika aminao ao isan'andro, dia hagnaraka anao koa reo. Zay mahatonga anah miteny hoe tous les mamans doit etre cultivés. Tahin'i Jesosy ianao. Alléluia. Amen. Mila goavana noho isika ny zanakatsika. Donc enao zany mila miezaka foana isan'andro mianatra. Teboka magnaraka, manamparanantsika anazy, ny lehilahy dia tsy tia vehivavy voretra. Tsy tia vehivavy voretra. Ny vehivavy zany tokony ho fleur. Fleur zany mamiratra fogna na fa ririnina na fa taona. Madio lava. Fa tsy hoe ah za nefa hinanana fokomaly e. Vehivavy tsy tokony arenesagna feo magnanjany. Hoe viavy nandro afokomaly. Vehivavy zany tokony madio, vous etes de perle, vous etes de rose, tsy mety malazo. Tahin'ny Tompo ianao. Vehivavy zany mila tegna maharaka, magnadio vatana. Hatramin'ilay tsy hita maso madio, le hita maso fa tsy koragna. Tsy normal vehivavy mantsimbava. Mila mahavita miborosy nify vehivavy. I randrana anare iny indraindray izy io maimbo izy io. Le sasana zany dikany. Fa tsy hoe ah voloko anie lava e. Lava izy maimbo. Tahin'ny Tompo ianao. Tahin'i Jesosy ianao. Dia misy koa caractère-na vehivavy tsy tia vahiny. Vao misy vahiny maromaro dia marary nify hono izy. Tsy tandremo anie raha nifiko dada e. Dia mody asainy orin'i dada malou. Maro amizay dada zay mi-confirmer hoe marary marina iny. Le raika ambony iny ndray izy nanadary io. Nefa misy havan-jareo ambanivolo tonga aty. Le ambony indray izy nanadary io. Fa ozy. Za refa mamafa tragno elaela de magnan'io koa izy. Satria misy vahiny io. Ary ny tegna tsy zakany de ny havam-badiny. Raha nenin'andro mameno tragno nge vahiny tompontsika seria maro fara hoy ny Tompo mamia betsa betsaka ny olona. Satria havany. Vao havany ramose na havany madame. Ay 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 ay. Zany ireny zany tsy misy havana ireny tsy ao an-tanàna eto fa amintsika ato foana. C'est pas comme ça an. Amen eh. Tahin'ny Tompo anie ianao an. Tsika vahiny. Voretra. Ah, za matetika rehefa mba mandeha amina hotel ka le andeha hanofa hotel edy ka ratsiratsy ny le andramiko de za tsy miditra. Ino rô ndeha anaovako vola lafo be nefa mbola ratsiratsin'le an-tranoko le vatany za fa tsy mandeha. Aleoko mody na mitady toeran-kafa. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ianao io e. Ireo ry havana teboka vitsivitsy nomena anareo vehivavy androany mikasika izao fetin'ny reny izao. Rehefa avy eo moa tsika fidirana fahatelo hiresaka hoe ahoana ny alalàna fa vehivavy modely ianao. Inona ny modely tokony asehonao? Amin'ny troisième culte tsika manazava an'izay. Ho tahin'ny Tompo anie ianao e. Ka manomboka androany mba mila miova zany ny agnaty tokantrano ao. Indrindra ny vehivavy mba asehoy fa olona mendrika ianao. Ataovy izay hahatonga ny vadinao hitia anao. Ahoana? Tadiavo secret. Jerevo ino raha tiany, ataovy raha tiany, ataovy mahetika. Jereo tsara aiza no mety maha faible ny vadinao, ampio izy mba hiala amin'ny faiblesse-ny. Zay le niresahako teo tamin'ny voalohany hoe antsika retraretra reo a, raha mba misy zavatra mba resahan'ny vadinao aminao mba henoy ihany. Fa aza andrasana efa problème zay vao tadidinao amin'ny antsipiriany hoe tak'izay ihany aho mba nihaino anao. Mba mifamanatra. Misy fotoana rehefa hitanao izy lasa mi-fréquenter olona tsy milamina, teneno. Za rô antegna e, miangavy anao za, aza mi-fréquenter an'i ol io anao. Fa i ol io anie, satria mety possible fantanao, i ol io anie karantsao karantsao. Ary raha fantanao fa olo tsy milamina ny olona minamana amin'ny vadinao, teneno malaky. Satria hifindra aminareo roa io tsy filaminana io. Sarotro magnala ny nombre. Mba mahaiza mifananatra, mahaiza mifampihaino. Ho ela velona anie ny reny malagasy rehetra. Ho ela velona koa ny renin'i Madagasikara. Ho ela velona ny renin'i Ziona. Ho tahin'Andriamanitra ny reny rehetra rehetra ato amin'ity fiangonana misy antsika ity. Ndao za asainao hitsangana vetivety hivavaka. Mivavaha ianao dia mivavaha amin'ny fonao rehetra. Misaora an'Andriamanitra ianao ny amin'ny fahatongavanao teto androany. Tiako mba hoentinao am-bavaka manokana ny tokantrano misy anao, mba hahazo hosotra ianao an, mba ho tahian'Andriamanitra ny tokantranonao. Que notre Seigneur bénit votre foyer au nom puissant de Jésus. Misaotra Tompo ô, misaotra Fanahy Masina, mankasitraka ny amin'ny hafatra izay nomenao anay. Ampianaro mandrakariva izay mba hiaina mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tahio Jesosy ny hoavinay, ny fisainanay, ny feno fetretanay. N'aiza n'aiza Tompo misy tokantrano mikorontana, amin'ity androany ity aho mivavaka mba hilamina ny tokantrano misy anao. Ny tagna-maherin'Andriamanitra anie hitahy an'io tokantranonao io, hampandresy an'io tokantranonao io, hampahomby an'io tokantranonao io. Ny hosotry ny fahitam-pitia anie hanaraka anao n'aiza n'aiza. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana vetivety. Ma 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 ma. Ma vie, ma vie, c'est toi. Reste tout près de moi. Je t'aime.